Marihina fa ny zavatra rehetra mitranga eto amin'ity horonantsary ity dia tsy azo atao ny mamerina izany any an-tranonao sy ny amin'ny manodidina anao satria efa narahana fitiliana sy fitsaboana mialoha daholo ny zavatra rehetra mitranga eto. Araho ary. Izy no atao hoe Ratsimatahotodo Daika. Tovovavy tanora mbola erotrerony sady salama no tomady na dia manana fianakaviana marefo ara-pahasalamana aza izy. Ramatoa reniny moa dia anisan'ireny manana areti-mitaiza atao hoe diabeta ireny. Ny rainy kosa dia ireo olona manana tosi-drà ambony ary izay tsy maintsy mihinana ny fanafodiny manokana isan'andro. I Cécile namany akaiky kosa dia mitoe-jaza ary efa miandriandry fiterahana. I Daika dia mivoaboaka pour rien, izany hoe mivoaka mirenireny fotsiny tsy noho ny antony ara-pahasalamana na noho ny antony fitadiavana fa faly andeha hipatiratira eraky ny tanàna fotsiny ihany izy satria leony izy ny mijanona ao an-trano. Io zany a, am. Aleo hipetaka le. Ah, hay. Io zany a, amiko manokana zany a, amin'ny maha tanora anah a, de tokony mahazo alalana foana zahay mivoaka satria nge zay nge mbola miara e, mbola mitady ze mahasoa anay zany zay no tena marina e, donc tokony tsy misy an'zany sakasakanana zany zahay mivoaka, mila manaraotra ny fahatanoranay zahay, le aretina anie ho an'ny antitra fa tsy ho an'ny tanora e, de maninona zahay tanora no fehezina ny fiainanay, zay zany, zay mahatonga anay tsy maintsy mivoaka zany fa ny anay maha tanora anay tsy maintsy tsinjovinay e. Za kosa ndray aloha zany tsy de d'accord loatra amle tenin'i rasipa kely teo zany hoe tanora fa za koa tanora ohatranazy a, hiavotra ny anarako fa za zany miaro tena foana, manao aro vava orona foana aho isan'andro a, soloiko isan'andro io na isaky ny adiny 4 raha ohatra ka le chirurgical reny izy a, fa raha vao lamba ohatran'itony izy a de anaovako iray andro de sasako daholo le izy, rehefa tsy manana gel le gel hydroalcoolique reny aho de manasa tanana foana, hajaiko ny elanelana iray metatra de mijanona ao an-trano aho raha mbola azoko atao. Marina fa hoe tanora indray mandeha any fa nefany koa raha vao tia tena koa zany de tsy mety e! Humm. Hay, de ny ahy zany ny hafatsy farany zany zao a, mba tiako ampitaina fotsiny ho an'ireo havana rehetra sy sakaiza hoe mahaiza reto miaro tena a, de ho anareo zay mpiray tanindrazana zay mipetraka sy monimonina any Europe any zany a, ka mba te hanampy ny havanareo sy ny namanareo aty Madagascar a, de tsy sarotra tsony fa afaka mandefa fanampiana nareo amin'ny alalan'le application hoe tap tap send de rehefa ampianareo code promo le izy hoe voanjobory humm de mahazo bonus 5 euros zany nareo amle izy a, ho fanampiana ny olo ny adidy vita zany bonus koa azo e, zay zany ny afa-tsy farany de mahaiza miaro tena daholy mety zay. I Daika ihany koa dia tsy mba tia manaja ireo fepetra sy fihetsika sakana entina hisorohana ny valanaretina Covid 19. Izany hoe tsy mba manaja ny elanelana iray metatra izy, sady tsy manasa tanana ary tsy mba manao aro vava orona akory. Ary na manao ary izy dia tsy apetany araka ny fampianarana izay omena sy dradradradraina isan'andro eraky ny haino aman-jery sy ny tambajotra sosialy izany, sy araka ny fampianarana atoron'ny tompon'andraiki-pahasalamana azy, fa apetany amin'ny araka izay itiavany azy satria leony izy sady izay no tiany. Izy dia tsy mba tia manaraka sy mihaino ny torohevitra omen'ny mpitsabo sy mpiasan'ny fahasalamana ary ny manam-pahaizana momba an'io aretina io, fa aleony kokoa ny mihaino torohevitry olona amin'ny tambajotra serasera Facebook izay olona tsy fantany akory ary tsy mbola hitany hatramin'izay niainany. Ary mamorona ny azy manokana mihitsy ary izy anehoany fa izy koa no mba mahavita. Dia mivoaka nareo a amin'ny mifoha olo mazoto. Tsy miandry vaky masoandro vao mivoaka fa mifoha olo mazoto iny mandeha mivoaka dia miarahaba ze olona voalohany hitanao a ao an-tokotaninao ao. Ein! Io zany tsy mety raha vao ohatry ny hoe olona efa fantatrao efa nifanerasera enao fa olona tsy fantatrao le izy tonga dia arahabainao a fa amin'ny miarahaba iny enao a fa tonga dia mankao aminao daholo a. Mihetsika daholo ny selasela rehetra rehetra sy ny herim-batanao rehetra miaro anao amin'io coronavirus io fa ataovy anefa tena mahomby io e! Humm zay tsy miandry vaky masoandro rehefa makany a, rehefa mivoaka izay. Ary rehefa mba sendra mipetraka tsara amin'ny laoniny ilay arovava orona dia esoriny izany rehefa mihevina izy fa maharikoriko azy hono ilay rora mifiritika ao anaty arovavany. Ny tsy fantatr'i Daika anefa dia anisan'ireo olona antsoina hoe porteur sain izy, na ireo olona izay toy ny salama sy tomady nefa ao anatiny ilay valan'aretina na dia tsy misy soritr'aretina ary izy na ny ataontsika hoe symptômes. Indrisy anefa fa efa namindra izany tamin'ny reniny, tamin'ny rainy, tamin'i Nama Bevoka sy ireo olona rehetra nifanerasera taminy teo aloha teo i Daika.